Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 7 septambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 8 septambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorana tandrify rahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, an'Onjabe na herin'ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray, ary hananika ny 3 metatra ny any avaratr'i Vohemar. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro, hanorana tandrify ny rahona vitsy indraindray amin'ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adindim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. Adindim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany manomboka ny alina ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adindim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adindim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja ranomasina, avo ny onja andidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adindim-panonja ranomasina, avo ny onja andidina ny 4,5 metatra.